Iny fanadidiana ihany koa no vadiantsika eo amin'ny taranja baolina lavalava rugby tsinjaka be fampiazana tanteraka ny an'ny mpikarakara teny amin'ny kianja maki tamin'ity tolakandro ity voaka nandresy androany akady fotsiny batany amboara efa nandresy ny manjakaray teo ihany koa ny tefanateazo izay nandresy andry zareo tamin'ny anosy be Fombezana tanteraka no azo ny mpikarakara tetsy amin'ny kianja maki andotapenaka tamin'ilay etsika goavana rugby tsinjaka be. Feny mpikipika ny kianja maki miara-dalana teto ny taranja baolina lavalava sy ny rindrakira niarahana tamin'ireo mpanakanto mozika mafana niarahana tamin'ny Black Nadia sy Barinjaka teo ihany koa Imija sy Odiay. Lalao baolina lavalava ary dia moka fo enina amby roapolo dimy amby roapolo nandresen'ny TFA anaty azy ny tamin'ny manosy be samy lalao tao anaty avany ro tota sangita onanatombo tsy nanana vovokaina hoentina ny aritena hatramin'ny farany ny TFA ka zay ny nampivoaka azy ireo mpandresy teo amin'ny lalao faharoa dia resin'ny iasana akady fotsy manao akanjo maintso amin'ny sary tamin'ny samazava sivy amby roapolo roa amby roapolo ny FTM manjakaray toto afatrany amboalohany ka hatramin'ny farany ny fianana teo amin'ny rotota Samy nampiasa ny mpilalao ny aingam-pandeha tany amin'ny troakara na akady fotsy na i manjakaray ny fandamiasana tanteraka ny fanafiana nandritra ny valopolo minitra ny lalaovana saingy nitingilana tany amin'ny akady fotsy ny fitana tamin'nyity lalao ity ka dia lasan'izy ireo ny amboara tratra ny tanjona zay no azo ambara ary sotapetraka an'le namaly ny antso zay ngamba Misitraraka ny tokony izy milamina tsara milamina tsara daholo mihitsy milamina isorana manokana an'ireo namana mpiara-miasa atao anatin'ny tontolo ndingy rehetra satria tsy tafity rehetraolona ratsy fiarahamiombona tamin'ireo namana rehetra atao anaty tontolo tratrany tandrona ary milamina akapony akapobe ny milamina tanteraka anisan'ny kandida ihany koa ianao amin'ny ligue lalamanga ny emitra ny fifidianana izy na anina ny azonao ambara makasika ny fifidianana efa vonona miandro ny fotoana andatsaham-batotra de mbola miantso tsy mitsahatra miantso an'ireo rahalahy rehetra fipenina amin'ny rahalahy andatsa-bato fa de eo anilanareo mandrakariva raha tafapetraka eo amin'ny toerana indrindra ny mpilalao zay tena ambarako etona fa ao andamosonareo so zavatra misy aty amin'ny kianja maki zao hoe ahitana taratra hoe ohatra fony ahoana fomba fitantananao zany rehefa tonga eo amin'ny fitoerana ianao lao rehefa oaka ireo ny ilavy azy lalao teo amin'ny sokajy vehivavy afabela tamin'ny besarety ny FTFA natao madinika resina atao mika tamin'ny mokafoy fito ambin'ny folo enina ambin'ny folo ny tovivavy ny besarety saminay nampiseho endry taloha mahafinaritra ny rotota tamin'n'ity ifionana ity